Oh zalahy oh vondrona iraisana miaro mivakoka anatrova Vimva! Tompoko lahy sy tompoko vavy, izahay ato amin'ny vondrona Vimva, sehatra sy vovonana iarahany fikambanana miisa 7 izay miray feo mangataka ny analana ny Colisée ao anaty rova, AVM arovako ny vakoka malagasy. Raha vao io Colisée io, harena eto Frantsa, mamelo maso, fianakaviam-be, vondrona miaro ny hasina rova, Faniry Foundation USA, miaraka manandrapeo hanolotra ny fiarabana sy ny firarian-tsoa noho ny fahatrarana ny taona vaovao 2024. Mirary taona vaovao feno fahombiazana, fahasalamana ary fahasambarana ho an'ny tsirairay. Ary izahay dia iray fo tanteraka, iray feo amin'izay rehetra miaro ny vakoka anaty rova. Faly miarahaba ny mpiray-tanindrazana. Fotoanany moa zao fotoana avitantsika mifampiresaka na dia fankalavitra ara. Faly miarabanareo tratry ny taona mitsingeringeringy. Mombanareo lalandava Zagnahary sy ny razana. Mombanareo hitondra hafaliana, hitondra haravoana, ary indrindrandrindra hitondra fivoarana ho an'ny malagasy isam-batan'ologno, isa-tokantrano. Rariny dia rariny tokoa. Izy koa ka miangavy ny Zagnahary sy ny razana hagnampy ny tsirairay mba hitan'izany fivoarana zany. Fotoagnany zao mba ilagna amin'ajady. Koa dia mamerina fiarabagna ho anareo tsiraikiraiky. Mamerina ny etaeta amin'ny malagasy ny tegna mba tia hita ny malagasy mpiray-tanindrazana mivoatra zany. Samby tsara anareo samby tsara antsika jiaby. Miarabantsika rehetra tratry ny taona vaovao 2024 izahay malagasy mipetraka eto Hongrie. Mirary soa sy fahasoavana ary fahombiazana be dia be amin'ity taona vaovao ity. Mandram-piona. Tratran'ny taona. miarahaba tratry ny taona atsika rehetra izahay diaspora malagasy eto Luxembourg. Manohana tanteraka ny Vimva izahay amin'ny fiarovana ny vakoka anaty rova. Misaotra tompoko. Mbola tsara, miarahaba rehetra tratry ny taom-baovao 2024. Enga reka hitondra fahasalamana antsika ity taom-baovao ity. Ary ho azo aby raha jiaby irentsika. Miarabanareo, miarabantsika na tratran'ny taona 2024. Ny firarianay dia mba ho taon-dina ara-pahombiazana amin'izay kinasa rehetra atao. Miray hevitra amin'ny malagasy eran-tany hiaro ny vakoka. Ho salama jiaby, ho tahin-janahary. Dia izahay eto Bordeaux zany dia faly miarabanareo rehetrarehetra tsika mianakavy tratry ny taona vaovao dia ho taona feno fahasoavana ho lavitry ny rofy.
teko sy mamiko ary arovako mivakoka ny tanindrazako. Fifaliana ho anay avy aty Norvezy ny manolotra ny Firansoa amin'izao natratrarana ny asaramanitra taona 2020 sy 2020 izao. Ho taona 5 sy ny fifaliana, fahombiazana, fahasoavana ary fiadanana ao anatin'ny fandriam-pahalemana sy ny fahasalamana tanteraka. Ny kinasa rehetra ny tanteraka ary ho tojosoa ary ho vita hatramin'ny farany. Indrindra ny tolona izay atao momba ny vakoka, mba ho vakoka tena ho vakoka araky ny vakoka tena miatrahany ny razana azy. Miraha koa raha mirary ny olona tsirairay avy mba ho saro-piaro sy hiaro ny vakoka any amin'ny tany izay misy azy na aiza manerana Madagasikara. Samby ho tahin'Andriamanitra sy ny Zanahary atsika jiaby. Tiako sy mamiko ary arovako ny vakoka ny tanindrazako. Faly miarahaba atsika malagasy avatina tsy vaky folo tratran'izao taona vaovao 2020 sy 2020 izao. Ho taona 5 ampiky ny soa ary omban'ny fahasalamana mandakarivany ity taona ity ho atsika mianakavy. Lasoliva. Faly miarabantsika malagasy mpiray tanindrazana rehetra manerana izao tontolo izao nahatratra ny taom-baovao 2020. Taona vaovao, ho Madagasikara vaovao, miaraka amin'ny malagasy mifankatia sy mifanampy ary miara mandroso mba hampasalamana sy ho feno fahombiazana eo ambany fitahin'Andriamanitra. Miarabanareo tratran'ny taona vaovao 2020. Raha riasina tompoko, mbola mitohy ny tolona fiarovana ny anaty rova. Misaotra tompoko. Dia manakory aby atsika malagasy rehetra. Agnay da faly miaraba nareo miankavy trasy ny taona vaovao. Hitondra soa sy fagnambinana ho atsika tsirairay avy ty taona vaovao ity. Hitombo amintsika ny fiarovana sy fitandrona ny asy ny maha-malagasy sy ny asy ny firenena. Homba atsika ny Andriamanitra Zanahary. Soave! Miarahaba nareo tratry taona lahy nareo longo iaby an-tanjazany any na tany lavitry. Miarahaba nareo tratry taona 2021 ny vatantenako Batoly mipetraka aty an'Ardèche. Engany etsika iaby mba ho soa, mba hifanaraky, mba tsy hialialy, mba tsy voany arety vaovao zao. Engany ho io koa hifankahita koa atsika aman-taona ho lava velo. Misaotra anareo lahy, misaotra anareo iaby e bonne année 2021 amitsika longo rehetra. Veloma. Tokolasy tokovavy, isarana ny avina miadsika tombonandro mpahavelomana na tratrarana izao taom-baovao izao. Koa faly indrindra miarahaba ny vahoaka malagasy tsy akanavaka enganie ho taopam-karana hijinjana fahombiazana ary ho manitra fihavanana ity taona 2020 izay voambiarintsika ity. Faly miarahabatsika tratry taona vaovao 2020 toy. Engane ka hitondra fifaliana, fahasoavana ary indrindra fahasalamana ho atsika aby tao vaovao toy. Ndao koa ampolontsika ny asy ny tanindrazantsika io lahy. Ka ho ravatsika kolize io. Ho tahinjanahary aby itsika, ho tahindrazany.